Navoaka ny ministeran'ny rano ny fahadiovana sy ny fidiovana atao amin'ny page Facebook ny androany alarobia ny antsipirihany mahakasika ny fanamboarana fantsona miainga ao Efaho mankany Ambovombe. Anisan'izany ny fitaovana iray anangonan-drano ao Efaho. Ny toerana fantsakana miisa 3 miaraka amin'ny toerana fitrandrahana. Fantsona iray mirefy 507 mm ny savaivony ary 720 km ny alavany. Fitaovana fitehirizan-drano misahana. Fanamboarana ireo fitaovana fanadiovan-drano sy ireo tambazotra kely fitarihan-drano amin'ny tanàna 80. Fanomezana rano sy fanamboarana ny toeram-pitsinjarana rano ao Ambovombe. Efa nivoaka ihany koa ny kisary maneho ny asa rehefa vita, saingy mbola tsy mandeha kosa ny antso anaovana tolotra ho an'ireo orinasa anatanteraka ny tetikasa. Tokony androany 13 Oktobra no andefasana ny tolotra raha ny voalaza ny filan-kevitry ny ministra ny 4 Oktobra lasa teo ary aharitra 12 volana ny faharetan'ny ampahany voalohany amin'ny asa. Nivory tao Ambodivona ireo mpisehatra rehetra amin'ny hazo androany alarobia. Milaza izy ireo fa tsy hitokana manoloana ny fanapahan-kevitry ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy mahakasika ny tsy hisian'ny famindram-po intsony. Nanome toky ihany koa izy ireo fa vonona hiara-iasa amin'ny ministera ary hanaja ny fepetra rehetra napetraka. Vonona ny hanampy ny ministera ho fiarovana ny tontolo iainana sy hiady amin'ny fitrandrahana hazo tsy ara-dalàna izy ireo araka ny nambarany. Mitaky ny mba analefana ny lalàna amin'izao koa izy ireo, indrindra ny fitrandrahana ny hazo tsotra. Nanana ayay mahakasika ny fampiantsoana fivoriana teo amin'ny mpisehatra amin'ny hazo ny ministra Baomiafy Vainala raha nirina androany talata maraina. Nolazainy fa fanoherana ny lalàna navoakan'ny ministera amin'ny tsy hisian'ny indrafo intsony amin'ny fitrandrahana hazo sarobidy no antony fivorian'izy ireo. Afaka hijery baolina ao amin'ny kianja Barea indray ireo mpankafy baolina kitra. Mpijery miisa iray alina no nankatoavin'ny Konfederasiona Afrikan'ny baolina kitra hijery ny lalao ny alahady ho avy izao manomboka amin'ny 4:00 ao anatin'ny fiodinana faharoa amin'ny fiadinany amboaran'ny CAF. Efa nanomboka ny alatsinainy teo moa ny fivarotana ny tapakila, 5,000 ariary ho an'ireo eny amin'ny gradin, 1 alina ariary ho an'ireo eny amin'ny tribune amin'ny sisiny ary 10 alina ariary ho an'ireo eo amin'ny tribune afovoany. Mitovy amin'ny isan'ireo mpijery nahazo lalana nandritra ny lalaon'ny Barea ho an'ny fifanitsanana amin'ny tompon-daka maneran-tany ihany araka izany ny nankatoavana. Tsy neken'ny kafa izany ny fangatahan'ny CFFA sy ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra amin'ny famenoana ny seza rehetra ao amin'ny kianja.